Ao anatin'ny fikaroham-bahaolana mikasika ny olana momba ilay karera andilana vahatra any amparafaravola dia nanatanteraka fitsidihana tany any amin'ny faritra loatra mangoriny ny delegasiona avy ao amin'ny ministeran'ny renakibon'ny tany sy ny loharanokarena strategika no tarihan'ny ministra fidiny avo ravokatra izay tonga nijery ny zava-misy marina any an-toerana sy ny tafa mivantana tamin'ireo tompona andraikitra any an-toerana ikaroham-bahaolana olana izay olana mitranga any an-toerana izay. Fionana nifanesy tamin'ireo ankolafin'ny mpisehatra sy mpiantsehatra maro eo amin'ny mpisehatra renakibon-tany no nataon'ny delegasion'ny ministeran'ny renakibon-tany sy ny loharanokarena strategika izay notarihan'ny ministra fidiny avo ravokatra ho fifampidiniana ho an'ny karera beryl andilana varatra ahafahana mampiditra ny vahoaka ao anatin'ny ara-dalàna sy irindrany ny fandriam-pahalemana mba hahafahana manokatra izany karera izany. Arena iombona ny malagasy rehetra ny renakibon-tany ary rariny raha misitraka izany ny vahoaka malagasy araka ny nambaran'ny ministra fidiny avo ravokatra. Anatin'ny fidinana ifotony a ijerena ny famahana ny olana ety amin'ny karera nandilana noro a dia tanterahana miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana ny fijerena ny zavatra misy dia hita amin'izao zany a reo fitrandrahana zay tanterahan'ny vahoaka mitrandraka dia tsapa fa mbola misy ny fandaminana tokony atao a na eo amin'ny ara teknika na eo amin'ny ara tontolo iainana raha tena tiana tokoa ny hitrandraka an'izao karera izao a amin'ny tena hoe mahamaty anina sy azahoana ny vato a tena tsara ao anatiny ary dia zava-dehibe ihany koa ny atongavany aty amin'ny tongo karery tony a satria namarinana ny asan'ireo mpitandro ny filaminana zay miantona ny miantoka ny fiantohana ny fiarovana sy ny filaminana eto amin'ity karera ity mandra-patonga ny fepetra vaovao a nokafana izany a ampirindra sy ampilamina ny asa fitrandrana zay ho tanterahan'ny vahoaka maro anisa eto. Samy vonina ny roso amin'ny ara-dalàna ireo mpiantsehatra rehetra mba tsy ho baranany ny harenana ananan'i Madagasikara mba hisiny ny fampandrosoana eny fotony. Misy ny fanolorana sosikevitra tao anatin'ny fionana ka izany voaresaka tamin'izany ny fananganana boky nandraikitra ho an'ireo mpitarika vondron'olona hiasa eny amin'ny karera, fametrahana toerana iray hividianana vato, fanaraha-maso ny kalitao sy ny vidim-bato kasaina ny hanaovana faripitrandrahana filamatra ity karera andilana varatra ity, mikasika ny famahana io olan'ny karera vaky manerana nosy ireo ihany koa ny mponina izay mivoatra manatona hitrandraka izany. Nankasitraka ary samy naneho ny fahavononany anohy ny fandraisana andraikitra izay ateraka izao fifanomezan-tanana eo amin'ny samy olom-panjakana izao ireo mpitondra any an-toerana.